Anisni malalatana na vamni Canadian Communication Center of Science and Education ni titkeni orphelina le pola etibeler anjoanarde nanolotra kiraro an'ireo ankizy raisiny ity ifitoerana fitaizana ity antanana fanomezana izay mifono afatra lehibe tokoa manodidina ny zato ireo ankizy ireo tamin'ity taona ity Claudia Rassolson ainsi Mami Rassoanef. Mitondra anjara biky amin'ny fanampiana ny zaza marefo ny delegation avy amin'ny Canadian Communication Center of Science and Education izay mandalo eto Madagasikara amin'izao ka nitsidika ny orphelinat Les Paulins etsy amin'ny religieuse trinitaire Bélaire ny maraina teo. Safidin'izy ireo manokana ny anolotra kiraro ho an'ireo ankizy manodidina ny zato izay raisiny izany ivitoerana izany antanana. Andriamatoa Monjaroanjefo izay Premier Ministre teo aloha no nitarika azy ireo tamin'ity toerana ity. Reto la reto moa zany dia délégation avy any Canada tarieny président na centre d'échange en technologie et éducation zay mamondrona miara-miasa amina université sy institut académique de recherche maromaro zany any Canada sy eran'izao tontolo izao. Etometomoa zareo mba te hitondra anjara briky amin'ny fanampiana ny zaza marefo dia ny kamboty zany ka ny safidin-dreo moa zany a dia nyresaka hoe fanolorana kiraro satria ny tongotra no hijoroana voalohany indrindra rehefa miatrika ny fiainana. Dia ny tongotra zany a dia isan'ny marefo fitaovana amin'ny olombelona mila rovana fa koa ny tongotra rehefa manao kiraro zany a dia mamerina ny fitokisan-tena ny ankizy, ny fahamendrehana eo amin'ny ankizy ary ny faharisihana hijoro miatrika ny fiainana. Dia izay zavatra izay zany a no mba tian-dreo ho avohitra izay message izay amin'ny alalan'ny fanomezana ny kiraro ho an'ny kamboty ato Bélaire. Nilaza moa ireo maseratompon'andraikitra fa zava-dehibe tokoa izao fanomezana izao. Mahazava-dehibe an'ilay fanomezan-drano moa dia ilaina ny manana hoe kapa hoentina mianatra arak'izay hoe satria zareo miaraka amin'ny ankizy hafa koa mankony izy ireo dia mba hoe manana ny maha izy azy izy. Mitongotra no mitondra ny vatana iray manontolo dia mba hahafahana mijoro a, hahafahana mamindra koa, hahafahana miroso a, dia izay zany tena hoe mahazava-dehibe an'ilay zavatra nomenitra zareo anazy teo a. Dia izay ihany koa no ampitainay amin'ny ankizy satria zareo moa izany tsy eto amin'izao fotoana izao fa rehefa tonga fidiran'ny mpianatra amin'ny mois d'octobre dia miverina eto izy. Ankizy telo taona hatramin'ny fahafahan'izy ireo CPE no raisiny ivitoerana. No tsidiana androany ny toerana fatorian'ny zazalahy zazavavy ny lakozia, ny toerana famakim-boky ary ihany koa ny atelier de couture. Mahavita karazana fanamiana sy lamody samihafa izy ireo ary nahaliana ny tompon'andraikitry ny Canadian Communication Center of Science and Education na ity tokoa ny nahita ny zava-bitan'izy ireo. Azo heverina ny fijerena tsenam-barotra sy ny fanatsarana ny kalitaon'ny asa amin'ny fiantoana teknisianina anamafisana ny fahaiza-manao ranonambarany.